Atolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Ry mpampiasa mpikambana Cnaps, ampahatsiahivina isika fa ny alarobia 30 aprily ho avy izao no fara fandoavana ny latsakemboka telo volana voalohany taona 2025. Alefaso ao amin'ny tranonkala www.cnaps.mg, kaonty mpampiasa, ireo antontan-taratasy manamarina izany miampy ny taratasy filazan-karama. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Fitateran'entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izahay no manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Ndao hanao vacances any Nosy Be miaraka amin'ny lalao Collector! Manangona fonosana quatre quatre up folo dia mahazoa vacances any Nosy Be ho an'olona efatra, miampy smartphone iray ary écolage 2 tapitrisa ariary. Misy loka isaky ny faritra ihany koa toy ny télé 50 pouces, tablette, speaker JBL, miampy écolage 500 ariary avy. Ary mbola misy kilalao quatre quatre up. Mandraisa anjara ary! Ataovy anaty valopy ny fonosana quatre quatre up folo. Misy biby maki na koala vao mety a! Soraty ao ny anaranao feno, ny numéro téléphone sy ny kara-panondronao na ny an'ny ray aman-dreninao ary ny adiresy. Ary hotsahy anaty urne eny amin'ny épicerie, JB, Aigle d'Or, Super Music Analakely na alefa poste boîte postale 207. Ny fisarihana dia ho hitanao ao amin'ny tvm sy TV Plus ny 21 jona. Quatre quatre up, biscuit kely, aventure be! Faly miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano izay manaraka ny lalao Tsora! Tsora! Amin'ity anio ity dia miaraka amin'ireo mpanohana ny lalao Tsora Bitsika isika dia zareo avy ao amin'ny Cnaps, agence ao amin'ny Cnaps no miaraka amintsika ao anatin'ny lohahevitra hoe fanomezana fahafaham-po ny mpikambana. Raintsika mitehaka mafy be i Onja sy i Boniface! Faly miarahaba an'i Onja tonga soa ato amin'ny Tsora Bitsika. Miarahaba manokana anao Gladys dia miarahaba antsika rehetra manatrika eto koa dia mana miarahaba manokana ny mpijery ny Tsora Bitsika rehetra dia miarahaba ny mpikambana rehetra iray manontolo ihany koa. Misy hafatra ve tianao hapetraka mahakasika ny lohahevitr'isika? Ny lohahevitsika moa efa voalazanao teo ihany, ny antom-pisian'ny agence dia fanomezana fahafaham-po ny mpikambana, fanatonana akaiky kokoa an-dry zareo. Misaotra anao ny amin'izay fanentanana izay, mihetsika tehaka mafy izy. Mpilalao antsika faharoa kosa dia mbola fifaliana ihany mandray azy, Boniface. Faly miarahaba an'i Gladys dia faly miarahaba antsika mpanohana rehetra rehetra anatin'izao fandaharana sora-bitsika izao. Faly miarahaba ho an'ny mpikambana rehetra rehetra izay any an-tokantrano any sy ny any an-tany lavitra rehetra rehetra any. Faly mandray anareo koa zahay, mino zahay fa efa vonona daholo ny mpijery na ny mpanatrika etoana na ny any an-trano an! Dia ato amin'ny sora-bitsika moa izany an, mikaroka voambolana malagasy dia matoanteny an, misy litera valo an no iarahantsika mikaroka ao anatin'ity lalao ity. Mona fa mino aho fa vonona tsara i Onja hanodina ny kodiarana. Manodina ny kodiarana ary raha misy hafatra tianareo apetraka mandritra an'izany dia afaka ataonareo mandritra ny fanodinana. Raha ohatra moa ka mbola tsy misy hafatra dia afaka manentana foana izay izany mampahery anareo. Vonona? Alefaso ary e! Ndao tsika hitehaka ho an'i Onja hanodina ny kodiarana avy hatrany ary izy e! Ny Cnaps dia manana agence roa. Ny iray dia miorina eny Talatamaty dia ny iray eo Andraharo fa mifinja vonjimaika eo 67 izy izao fa hiverina eny Andraharo ihany afaka fotoana fohy. Misaotra anao ny amin'izay fanazavana izay an! Misy hika mahafinaritra be miaraka amin'io an! Za zany miteny hoe Cnaps an, dia nareo mamaly mafy be hoe tompondakan'ny sosialy! Ao ary! Cnaps a! Tompondakan'ny sosialy! Cnaps a! Tompondakan'ny sosialy! Litera anankiray arany. A. A. Mahita A izy an, mihetsiketehaka mafy be fa misy A eo amin'ny voalohany an, amin'ny voambolantsika. Eo amin'ny fahefatra koa an, misy A ao anatin'io voambolana io. Mino aho fa mbola tsy fantatr'i Onja ilay voambolantsika an. Mbola tsy fantatsy. Dia aleo ary manodina ny kodiarana avy hatrany satria mbola mitohy ihany izany ny lalao, tonga dia ahodino avy hatrany ary ny kodiarana. Zay! Ny mampiavaka anay agence, manana tolotra vita eo no eo izahay, ho detailler-nay tsikelikely eo miandalana eo ihany izahay avy eo. Ok, ametsika tehaka izy an, mijanona eo amin'ny soritra, manana karazana hazo zareo an, afaka anaovantsika fanaka, zavatra maro isan-karazany an, manohana lalao tsorabisika, litera anankiray dia mahazo fanomezana avy any amin'ny soritra raha mamarina. T. T, teny. Tsy misy izany ilay T a! Fa mitehaka ihany tsika ho an'i Boniface indray izany izao mpilalao antsika manaraka. Afaka manodina ny kodiarana Boniface a! Tonga dia manodina ianao a! Tonga dia hodony avy hatrany ny kodiarana. Zay! Tsora! Hip hip hip! Tena nijanona eo amin'ny tsora bisika mihitsy ilay izy litera anankiray. Izay mbola tsy nitenenin'i Onja. N, Neny. Misy! Ameteka fa mahita izy an! Eo amin'ny faharoa izany an, dia misy N amin'ilay voambolantsika an, mbola mitohy ihany ny fanodinana ny kodiarana. Misaotra anareo. Misy an'ireo zavatra vita eo no eo moa izany eny anivon'ny agence toy ny attestation de filiation dia ny inona io carte duplication-na pension izay vita eo no eo ihany koa. Hay, misaotra anareo ny amin'izay fanomezana izay an'izay hafatra izay sady mbola afaka manohy ihany ianao satria mikabary! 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 Mankanesa eto ampovoany eto ianao izao fa eo izany an, afaka mikabary ianao an, manao fanentanana, amboary tsara mihitsy aloha ity fa sao dia tsy mahazo aina ianao, mety an, dia afaka manao tononkalo koa an, Na ze ze ataonao fotsiny fa mila resy lahatra ireo olona ireo hoe mety tsara le izy. Vonona tsara? An'isa telo miaraka ary tsika. Isa, roa, telo! Tompoko lahy sy tompoko vavy a, entanina itsika mpikambana rehetra rehetra mba hanatona ny agence eny anivon'ny Cnaps Talatamaty sy ny Cnaps Andraharo izay afaka mandray ny dossier tsika tsirairay avy tsy ankanavaka na iza io na iza na lahy na vavy na antitra na olon-dehibe akoa entanina nareo dia aza misalasala isika Kambana rehetra rehetra. Ametsiketeka Dia izao, anontaniantsika aloha zareo hoe nety tsara ve le fanentanana natao teo. Mitehaka izay niteny hoe nety tsara mihitsy ilay izy. Ohatran'ny mafimafy tsara ihany izany tehaka izany sa ahoana ny fijerin'i Boniface anazy? Ao tsara fa mbola tsy maintsy anontaniana ihany aloha sao dia misy miova hevitra. Mitehaka indray izay miteny hoe aleo manaraka atao tsaratsara kokoa noho izay. Ah, tena resy lahatra zareo. Manokatra fotsiny izany. Misy litera mbola tsy misokatra ireo. Le fahafiry amin'ireo an no tian'i Boniface an hosokafantsika fotsiny ao anatin'ilay lalao? Le fahafiry? Fahadimy. Fahadimy. Eo amin'ny fahadimy izany an ahitantsika litera S, sary. Izay ny eo. Manodina ny kodiarana hatrany ary fa mbola milalao ihany tsika miaraka amin'ny lalao tsorabitsika. Tokana! Tsy vitan'ireo attestation de filiation ihany moa izany ny zavatra vita eny anivon'ny Cnaps fa eo ihany koa ny fangatahana immatriculation ho an'ny mpiasa izay raha ohatra ka vitsy dia vita eny Ah mandy andy. Tetezinareo roalahy mihitsy ny ange ny karazana talenta atao amin'ny kodiarana ny tsorabitsika e! An! Mikabary, mihira, mandihy, haka joker sa tonga dia ianao ihany nanao an'ilay dihy? Aleo ataoko ihany ilay dihy. Alefaso ary avy eto ampovoany eto, tazomiko mihitsy ity micro ity amin'izay afaka mihetsika tsara ny tanana. Hangataka hira ao amin'ny teknisiana isika an! Dia handihy izy, jerenareo tsara ny fandihizany moa nareo koa sady mitehaka mampahery azy, asivo dihy madinidinika eny am-pitoerana eny koa mba hahafahana mampahery anazy. Mitsangana ary ny tsikiny e! Mitsangana daholo tsika rehetra rehetra a! Zay! Niezaka mihitsy izy tao anatin'ilay dihy sa ahoana? Mitehaka izay miteny hoe nietsaha ilay dihy nataony teo a! Mitehaka izay miteny hoe tsy nety ilay izy. Tena mino aho fa tsisy hitehaka kosa fa nety tsara ilay izy. Fa firy ny sokafana fotsiny? Aza mieritreritra litera intsony fa tonga dia fahafiry fotsiny no sokafana. Dia fahafiry? Fahatelo. Fahatelo. Eo amin'ny fahatelo izany an, misy D, dada. Izay izany ny hitantsika eo amin'ny fahatelo. Misy dihy. Mbola mitohy ihany ny lalaontsika an! Tonga dia tohizo ihany, zareo avy ao amin'ny agence ao amin'ny Cnaps no miaraka Ampahafantarina amintsika. ihany koa itsika ino moa ity mpampiasa fa efa misy ny compte-n'ireo agence ireo dia afaka tonga dia arotsaka any ny latsakemboka antsika. Tena be dia be mihitsy ny zavatra ataonareo ao amin'ilay agence. Ary ohatran'ny avy mandihy izany dia mihira indray izao sa? Mihira! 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 Avy eto ampovoany eto indray. Tsy maka joker mihitsy izany fa mbola atao daholo ihany e. Alefaso ary e, efa natao ihany ve hono dia tsy ho tohizana hatramin'ny farany. An'isa telo tsika a! Mihira indray izy izao. Isa, roa, telo! Tsy tahotra tsy henatra dia sainao marominy nandalo Tagnatrehako niaraka nisakilikilay olon'iny maro Zay vao fantatro fa fandrika igny no nampisara anao anay Iondrika aho zaho fa lavo taminao Zay a! Ok zay le hira kaloha! Nareo mitsy no tena lasa mihira le izy tehaka mafy be ho anareo a! Otrany jerijereno tsara amle hirako otrany hoe sahala an'izany nanao anle izy nefa za tsisy idirako amle izy mitsy. Tehaka ze miteny hoe nety le hirany teo! Tehaka ze miteny hoe nisy tsy nety le izy! Aiz mety tsara e! Nareo raha tena nihira be mitsy ny hitako teo ampitoerana teo. Ozy tsara mihitsy nareo sady nihirahira be. Manokatra fotsiny, manokatra fotsiny. Telo sisa izy ireo. Rehefa firy? Ny farany. Farany? Ao ary e. I. I farateny izany an, dia eo amin'ny fahenina koa an, misy i. Izany hoe iray izany sisa no tsy misokatra amin'io voambolana io. Rehefa ohatran'io dia miaraka mihika daholo tsika rehetra hoe hanao sedra, hanao sedra, hanao sedra, hanao sedra, hanao sedra. Hanao sedra! Ahoana Boniface? Raikitra ve ity sedra ity sa manakory? Aleo ataontsika ny sedra. Hay tsy maka joker mihitsy izany tsika anie. Ok, alefaso ary ny sedra e. Ry mpampiasa mpikambana Cnaps, ampahatsiahivina isika fa ny alarobia 30 aprily ho avy izao no fara fandoavana ny latsakemboka, telo volana voalohany, taona 2025. Alefaso ao amin'ny tranonkala www.cnaps.mg, kaonty mpampiasa, ireo antontan-taratasy manamarina izany miampy ny taratasy filazan-karama. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra. Fitaterana entana sy antontan-taratasy, 2000 mahery izahay manatanteraka izany manerana an'i Madagasikara. Paositra Malagasy mivoatra ho anao. Ndao hanao vacances any Nosy Be miaraka amin'ny lalao Collector! Manangona fonosana quatre quatre up folo dia mahazoa vacances any Nosy Be ho an'olona efatra, miampy smartphone iray ary écolage roa tapitrisa ariary. Misy loka isaky ny faritra ihany koa toy ny télé 50 pouces, tablette, speaker JBL, miampy écolage 500 ariary avy. Ary mbola misy kilalao quatre quatre up. Mandraisa anjara ary! Ataovy anaty valopy ny fonosana quatre quatre up folo. Misy biby maki na koala vao mety a! Soraty ao ny anaranao feno, ny numéro téléphone sy ny kara-panondronao na ny an'ny ray aman-dreninao ary ny adiresy. Ary ho tsay anaty urne eny amin'ny épicerie, JB, Aigle d'or, Super Music Analakely na alefa poste boîte postale 207. Ny. fisarihana dia ho hitanao ao amin'ny tvm sy TV Plus ny 21 jona. Quatre quatre up, biscuit kely, aventure be! Satria moa izany nisafidy hanao sedra i Boniface dia miaraka amin'ny Food Zania by Arela tsika izay malaza zareo amin'ilay plat hoe iray metatra dia izy io hita any Talatamaty dia any Soanierana dia any Analamahitsy ho any tsika sa ahoana? Any Toamasina koa dia mifaninana mihinana an'ilay nem nareo dia izay mahalany betsaka indrindra ao anatin'ny fotoana voafetra dia izy no mandresy. Lasa ireo ny tsikiny a! Manisa telo. Isa, roa, telo. Hoano amin'izay le nem ara ny hitantsika eo a! Aleo tsika hitehaka aloha mba ho fampaherezana an zareo a! Fifaninanana izy ity a! Izay ho alany voalohany a! Tena asiany salady kely ohatran'izany ny an'i Boniface a! Mbola raikitra ihany izy ity a! Tsy dia asiana zesta loatra fa izay malamy betsaka indrindra ihany no tena mandresy a! Mbola mitohy ihany, mbola mitohy hatrany tsika, mbola lasa ihany amin'izao fotoana izao, mbola hitako tena miady tsara ny lalao, ny an'i Boniface kosa tena tia salady izy aloha e, tena tiany ilay salady, mbola mitohy ihany, ilay salady tsy dia ifaninanana loatra Boniface fa ilay nem no tena ifaninanantsika izany a, fa amin'izao aloha izao mbola samy roa, mbola samy roa avy aloha izany, raiso amin'izay ilay anankiroa farany ireo fa tena efa mandeha any lerantsika ny a, ahoana Boniface aza maka salady intsony fa nem izay hohanina kaloha. Oak'izay ilay salady fa ka ilay salady tsy ifaninanana mihitsy manko telo, roa, iray, oakan'izay, e oak'izay iny. Aa! Iny aloha tsy afaka niditra intsony. Eny efa efa fohy ihany iny tany am-bavany iny na izany na tsy izany, fohy ilay ie fohy fohy ny nijanona teo noho ity. Kely fotsiny. Fa le salade konko no an'i Benifona. I Beniface indray hoy izy tena. I Boniface konko le salade koa tena nankafiziny tao anatin'ilay izy. Ny hitantsika teo izany an, narapak'i Onja le ambole anazy dia tsy tadidy ny halavany anazy. Ny fahitantsika anazy teo zany na dia nateliny ary ny anazy an, dia ny halavan'ilay izy an, lava kokoa ny an'i Boniface noho ny Dia tsy vita ilay sedra. Tsy mety ilay zavatra teneniko. Avereno aloha tsy mety ilay zavatra teneniko. Nenay ma tokony teneniko. Hay. Hay. Avereno kely aloha ilay famararana. Araka ny valin'ny fihinanantsika nem izany dia kely kokoa ny ambin'ny ny ny ontsa nefa efa natelina ihany ilay izy fa ny an'i Boniface lavalava dia nandresy izany nahavita an'ilay setra aza meme Iena mihetsiketsika izy. Iena fa zao ny anontaniana indray a, satria tsena tsy nahavita an'ilay sedra. I Aina ve hanao sedra sa to dia hanonona an'ilay voambolana? I i Onja, i Onja. Hanao sedra. Hanao sedra, mihetsiketsika mafy be izy hanao sedra. Sendra antsika izany dia miaraka amin'ny soritra misy an'ity hazo ity dia mipetraka eo maketo ity tsatoko ity fa tsy mbola afaka manao an'izay izy raha tsy mbola manipy kely an'ity aloha dia izay mahazo isa betsaka amin'ity dia izy no afaka mandeha. Alefaso ary e! Tehaka mafy be antsika ho an'ny Onja mandeha voalohany! Ah! Ah! Tehaka foana! Aotra! Aotra! Hoe! Tehaka ho an'ny Boniface ho an'ny anazy zavatra aotra koa ohatra dia samy mandeha. Ae! Aotra! Samy aotra! Efa miteny eo a! Ae! Any! Aza kivikivy izany eo amin'ny fiainana fa samy aotra ihany io. Verina hatrany voalohany indray izao. Ah! Efatra! Amesika ety aka efatra. Efatra! Ae! Boniface indray izao. Aa! Fa iza ary mbola tsy nandefa tao aorianan'ilay efatra? Mbola tsy hainareo na dimy ny ao na ohatra. Ao ary e! Ety aka ho an'i Boni! Fasy a! Efatra, efatra, fa samy tsisy mandeha daholo mihitsy aloha zany zao a, mitehaka indray. Alefa indray Onja, tehaka tsika ho an'i Onja. Ha, telo, telo, anazy a! Ao! Alefaso any Boniface indray zao a! Ie! Ah! Mandeha zany aloha i Onja satria telo ny anazy a, roa ny an'i Boniface, mandeha, indray mandeha. Any Onja indray zao, asiantsika tehaka hatrany. Ah! Mbola efatra be zao e! Telo, telo ny anazy, io telo a! Alefaso, alefaso Boniface a! Inona indray no tianareo? Ay! Ray e! Tsy mandeha ity. Iny a! Tonga dia mandeha fanindroany indray aloha i Onja zao. Izay tonga eo amin'ilay aloha indrindra a! Azo atao tsara any any an-tokantrano izy ity miaraka amin'ny ankizy a! Alefaso ary ny Onja, lasa indray ny an'i Onja a! Hay! Aotra koa izao ny an'i Boniface. Aotra a! Vazivazy k're izany a! Alefaso ary eo a! Hay! Tena aotra koa ny an'i Boniface. Tsy hiteny intsony izao fa manjary lasa tsy mety ilay izy i Onja sy Boniface a! Alefaso i Onja, tonga dia alefaso. Ametiko ameteko Boniface efatra. Tehaka fampaherezana azahoany ny isa dimy. Hay ary dimy be ty ry reto a. Aotra aotra indray ny anazy. Ao lasa. Roa e! Manàna finoana amin'ity. Manomboka amin'izay sy e. Lasa amin'izay ary ny hoe eo. Aotra! Raha ohatra izany ka te hianatra hanipy an'ity ho lasa aotra dia manao ein, mianatra any aminazy any amin'ny Boniface fa hainy be manao ohatran'io. Ein lasa an! I Onja. Tsy nety mihitsy ilay izy e. Tsy manina fa Tiany be le aotra moa hainy koa. Dia mitehaka tsika fa i Onja mivoaka mpandresy. Amin'izao fotoana izao tsika dia hianatra voambolana vaovao indray an. Ho henointsika Rindra amin'ny fanazavana ny voambolana. Aody ry miakandriam-baravarana. Manantitra ny fiarahabana antsika rehetra tompoko. Ny andasiky dia voambolana sakalava midika hoe andeha. Ny agence dia natao hanomezana fahafaham-po hatrany ny mpikambana amin'ny fanantonana akaiky kokoa azy ireo. Andasika ary ampahafantarina antsika fa ho an'i Andraharo dia nifindra vonjimaika eny amin'ny 67 hektara ny agence noho ny fandaminana ary ho an'ny distrikan'Ambohidratrimo sy Ankazobe dia eny Ambohitravao tsy lavitra ny rond point eo Talatamaty. Ireo dia manao ny asa rehetra vita eny amin'ny Cnaps Befiloha. Andasika anie ho henointsika ny fihetseham-pon'ireo mpikambana nandalo tamin'ireny agence ireny e! Zao aloha ohatran'ny mba haingakaingana satria milamina tsara izy zao raha tahak'izay. Zao zao dia efa hifindra sahady aho. Ity zao tena haingana be, tena cinq minutes angamba dia efa vita le asa, efa mahafinaritra be, tena afa-po, tena faly ary aho vao niala teo dia nisaotsaotra mihitsy aho, misaotra betsaka fa mahafinaritra le fandraisana. Mahazo loka daholo ny mpilalao rehetrarehetra ato amin'ny Tsorabitsika dia henointsika indray ny loka izay ho atolotr'tsika azy ireo. Ny loka ho an'ny tsinaomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoires. Voninkazo plante grasse avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau, kaopy avy amin'ny Cnaps, kasikety sy stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Ny nandresy kosa dia mahazo écouteur avy amin'ny Geekom izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa box fahafito sy eny amin'ny Supreme Center Behoririka box faha445 sy 446. Ranon-jesika Actifleur ho an'ny zavamaniry mamelana rehetra avy amin'ny Gasgro. Fototra sakay afaka ampitomboina tsara avy amin'ny Mon Jardin et Mon Bureau. Kaopy sy harona avy amin'ny Cnaps. T-shirt sy bloc-notes miaraka amin'ny stylo avy amin'ny Paositra Malagasy ary plateau anankiroa fandrosoana sakafo avy amin'ny Ando ny maraina. Teo amin'ny fanodinana kodiarana, I Onja dia nahazo harona avy amin'ny Cnaps ary Boniface kosa dia nahazo stylo paositra malagasy avy amin'ny Tsorabitsika. Zay zany le milalao tsorabitsika i Onja sy Boniface a! Mialohan'ny tena hifaranantsika dia omeko fotoana nareo zao raha mbola misy hafatra tianareo omena ny mpijerintsika mahakasika an'le agence, mahakasika ny zoan'ny mpikambana, ze rehetra rehetra mba tianareo ho hazavaina dia afaka ataonareo hamaranantsika ny fandaharana. Eny tompoko, eto aho dia manentana hatrany ho an'ny mpikambana Fa zahay koa tena mampiavaka ny agence dia mivoha sabotsy izahay Gladys. Hay, fanomezana fahafaham-po an'ireo miasa andavanandro tsy manana fotoana raha tsy sabotsy. Dia maro be amin'ny afaka mandray manao paiement koa izay amin'ny alalan'ny espèce, mobile banking, ny virement na ny OMD ihany koa. Izany hoe tena hamorainareo mihitsy izany ny fahafahan'ny rehetra rehetra manantona ny agence dia isaorana anareo. Boniface, mbola misy zavatra hafa tiana hampitaina mahakasika ny agence ao amin'ny Cnaps? Ie. Tsy vitan'izay ihany koa moa fa misy ihany koa ny ireo contrôleur izay afaka mandray fitarainan'ny mpiasa sy ny mpampiasa ary ny mikirakira an'ireo service en ligne toy ny déclaration en ligne izany, ny fijerevana ny latsakemboka ho an'ny mpiasa tsirairay avy. Ie. Dia misaotra anareo an niaraka taminay tato amin'ny lalao Tsora! Tsora! Misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana Tsora! Tsora! Niaraka tamin'ny agence ny Cnaps isika nandritra an'izay fandaharana izay. Mino izahay fa nahare hafatra maro nareo mahakasika an'ilay zava-tsoa sy tombontsoa izay ho entin'izy ireo. Dia manentana izay mba hanantona ny agence ny Cnaps itsika rehetra rehetra. Dia mankasitraka ny sary sy feo, misaotra ny Solosono, misaotra ny Televiziona Malagasy. Ao amin'ny Tsorabitsika ofisialy dia niaraka foana isika, niaraka nilalao dia nisy ny fanehoana talenta fa mbola misy hatrany ny zavatra vaovao izay atolotra ho antsika dia araho tsy tapaka izany. Miverina isaky ny alarobia amin'ny 2 ora ny fandaharantsika. Dia mankasitraka ny Ems Air Ankaditoa Tsimbazaza sy ny Jessie Coiffeur Manakambahiny izay nanao ny tarehy, nanao ny taovolo. Amin'ny heriny anio toy izao tsika mihaona indray an! Veloma daholo ary e! Natolotry ny tvm sy ny Bitsikanto ary ny. Cnaps, firaisankina ho amin'ny fiahiana ara-tsosialy ho an'ny rehetra.